Noho ny fahatongavan'ny Noely dia natsiaro manokana ireo ankizy marary miisa 70 izay tsaponi etsy amin'ny hôpitaly miaramila etsy Soavana indrindra ny fikambanana ny vadina miaramila na ny fivami izay notarehin'ny vadin'andriamatoa ministry ny fiarovam-pirenena Ramatoa Rakotozafy Anitra. Amin'izao fetin'ny Noely izao dia tsy adinon'ny Ramatoa Rakotozafy Anitra vadin'andriamatoa ministry fiarovam-pirenena sy ny fikambanan'ny vady miaramila na ny fivami tarihin'ny Ramatoa Rasolofon'Irina Clarisse ireo ankizy marary etsy amin'ny hôpitaly miaramila Soavina indrindra. Ankizy 70 tsaboina amin'ny servisy pediatria araka izany no notsidihana sy nozarana kilalao vatomamy ary biscuit ahafahan'izy ireo manao fety ny oelam-pifaliana. Notanterahana ny 23 desambra teo moa izany lanonana fizarana fanomezana izany. Nandritra ny lahateny fonataon-dra matora Rakotozafy Anitra dia narary fety sambatra sy fahasitranana aingana ho anao rakizy tsaboina ao ny tenany ary manantena ho samitratra ny taombaovao 5:30. Fisaorana mitafitafy sy fireratsy kosa ny navalin'ny Ramatoa Jeneraly Razaka Foiniaina talelefitra ao amin'ny siny soa izany. Mampahiry ankizy amin'ny aretina mahazo azy ny fihetsika tahaka izao araka nambarany. Misy moa ny anjara biriky avy amin'ny Ramatoa vadin'ny Prime Ministra Col Roger nanatevenana izany. Mialohan'ny isarantsika amin'ity hariva ity tompoka latsy tompoka avy dia ampatsivina hatrany isika fa andro fiasana ary andro andraisan-karama ny andron'ny rapitso manentana antsika hatrany ary arak'izany hamonjy ny toeram-piasana antsika. Zay kosa tompoka latsy tompoka avy masaka azo natolotra ho anao tamin'ity hariva ity, ankasitrahana feno ianao mbola naharitra ny jery sy ny anao hatramin'ny farany ny vaovao antsika. Ny tena kosa dia mameho fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoka.